aminareo mandrakariva ny riavana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy tombontsika. Amen. Avy aiza ny fahefan'i Jesoa? Avy aiza ny fahefan'i Jesoa? Zany no asongadiny mofinainantsika anio indray. Ataon'ny MATIO 1:20, andinin'ny 7:20 hatramin'ny 7:20. Avy aiza ny fahefan'i Jesoa? Raha vao iny Jesoa niakatra ho an'i Jerosalema iny, dia efa nanomboka tsy nitovy tsony ny tadin-dokanga, efa tsotsoromamba isarahana, efa nanomboka vanim-potoana sarotra ho an'i Jesoa ny fifandraisana tamin'ireto manam-pahefana jiosy. Eto amin'ity mofinainantsika ity no manomboka ireo andiam-panontaniana maro izay niantefa tamin'i Jesosy nataony tamin'ireo ihany koa. Io aza dia ambaran'ny mpandinika sasany fa androm-panontaniana, satria dia feno fanontaniana ny tontolo andron'i Jesoa teo, ilay fanontaniana hoe iza ny didy lehibe, ny fanontaniana mety ve mandoa vola ho an'i Kaisara, fanontaniana ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Ary ito fanontaniana lehibe tonga teo amin'i Jesoa manomboka izany. Hoy ny lohan'ny mpisorona sy ny loholona tamin'ny manao hoe: Fahefana manao ahoana no anaovanao izao? Ary iza no nanome anao izao fahefana izao? Rehefa nahitareo fampianarana avolenta sy fahagagana maro, indrindra ny fanomezan'ny vahoaka voninahitra an'i Jesoa hiakatra ho an'i Jerosalema, ny fahasahian'i Jesoa nandrava ny tempoly tao amin'i Jerosalema, dia indreo ireo lohan'ny mpisorona sy ny loholona ametra am-panontaniana, to mamandrika, to miapanga, to mitady izay hamelezana an' Jesoa Kristy. Izay tsara ho tsehivitsika riavana dia ny andraikitry reto lohan'ny mpisorona sy ny loholona ireto. Izy ireo dia samy mpikambana tao amin'ny sinedriona. Ny sinedriona izay nanana ny fahefana tsy kely loatra, fahefana tampony, raha zany azo ilazana azy tamin'ny fahefana jiosy, sady manana andraikitra amin'ny fiarahamonina sivily, no tena tompom-pahefana amin'ny fiainam-pivavahana mihitsy. Ireo sinedriana ireo no tahaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana, ka te hanontany an'i Jesoa izy ankehitriny manao hoe: ianao manam-pahefana, iza no fitsarana avo momba lalam-panorenana izay nanome anao io fahefana io? Avy aiza no anananao fahasahiana anao an'izao? Fa raha izahay aloha izay tompo fahefana ankehitriny, izay tsy nanome alalana anao an'izao. Zany no sary tao anatiny ity fanontaniana lalina ity. Na tao an-tsain'izy ireo koa, raha tsy izany no izy dia manao ny tenanao Andriamanitra ianao, ary raha manao ny tenanao Andriamanitra ianao dia manao blasfemia na fitenenan-dratsy ny anaran'Andriamanitra no anaran'izany. Da tsika tsara fa fanontaniana no navalin'i Jesoa azy. Napetraka Jesoa momba ny amin'ny aktualité na ny zava-misy iainan'izareo, momba ny jona aloha, ny batisan'i jona avy tamin'Andriamanitra sa avy tamin'olombelona. Raha sarotra aminareo ny mamaly ny batisan'i jona, dia tsy ho azo sainareo visavisaina mihitsy ny anontany ny fahefana momba an'i Jesoa Kristy. Zany no hevitra
asean'izao tenin'Andriamanitra izao. Tsy voavalin'izy ireo ny momba ny jona ka dia tsy namaly azy koa Jesoa. Tsy namaly Jesoa satria mazava fa fahefana tsy azo ampitahaina na oviana amin'izay fahefana misy sy ny fahefan'ny tany ny fahefan'i Jesoa. Fahefan'Andriamanitra amin'ny maha-Andriamanitra azy no tao aminy ka sarotra ny ampitaha izany amin'izay fihevitry ny olombelona sy ny rafitra apetraky ny olombelona. Matetika tokoa tsika riavako disy fihevitra momba ny fivavahana, momba ny mahafiangonana ka mamaritra ao anatin'ny saintsika ny fihevitry'olombelona amin'ny fitondran'Andriamanitra ny fiangonana. Tadidio tsara fa an'Andriamanitra ny fiangonana ary ny fahefan'izy Andriamanitra no ao anatin'ny fiangonana. Noho izany dia manam-pahefana feno amin'ny azy izy Andriamanitra. Tadidinareo tsara rehefa nifampiresaka ny amin'ny Petera i Jesosy Kristy taoriana nitsanganana tamin'ny maty, tamin'ny hoe moty AVY ianao fa ano ary niondrika, moty AVY ianao andraso ary niondrika. Dia ilay mpianatra tiany Jesosy na i jona no teny hoe ary ny anahy mba ahoana. Zao valy tenin'i Jesosy taminy manao hoe ahoanao inona izany fa ianao manaraha. Raha vao koa malala ny amin'ny fitondran'Andriamanitra amin'ny fiainantsika, ny amin'ny fitondran'Andriamanitra amin'ny fiainan'ny fiangonana dia misy fahefana na lalana tsy hananantsika fahefana. Misy izay tian'Andriamanitra sy zoan'Andriamanitra mahadiodio hitondrana ny fiainantsika, izay mety tsy ho anontanian'Andriamanitra amintsika akory, mety tsy hangatan'Andriamanitra ny hevitsika satria izay no mahafahefany azy. Raha totokoa moa ka anontany amintsika avokoa, anontany antsika hatrany Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, dia manjary tahaka ny voamerana zany Andriamanitra e. Tahaka ny voamera anankiray ao anatin'ny fiangonana, mera vao mahazo manao zavatra ka tsy misy intsony ny fahefana ma-Andriamanitra azy. Tsy hita intsony ny mahafahefana faratapony azy raha toa ka hiera amiko, hiera aminao, hiera amin'ny fiangonan'Andriamanitra vao hanatanteraka ny sitrapony. Adio ary avako, fahefana faratapony tsy azo ampitahaina ny fahefana izay misy sy ny rafitry ny fiangonana ny fahefan'i Kristy. Izy no efa niteny efa nomena ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany. Ka ho ampanalavirintsika lavitra amin'ny fisainantsika olombelona izany fahefana faratapony ananan'i Kristy izany. Izy ilay mampiatra ny fahefany amin'izay tiany, amin'ny fotoana, amin'ny fahendreny, araka ny sitrapony rahateo. Deo n'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika riavaka. Tsy hitakatry ny sainay Andriamanitra ny alehibe ny hery sy ny fahefanao any an-danitra sy ety an-tany. Ianao ilay manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra ary manam-pahefana aminay izay voafidinao rahateo. Isaoranay Tompo ny amin'izay rehetra efa nataonao taminay. Isaoranay Anao ny amin'izay efa nitondranao ny fiainanay. Isaoranay Anao ny amin'ny hoavinay tsy takatry ny sainay fa apetrakay ampelantananao. Vavak'izay ho amin'ny rafitry ny fiangonana, ny ambaratonga-pitondrana sy ny ambaratongan-drafitra ho aminy. Ianao Andriamanitra hiasa mahery, hiasa feno hampandeha araka ny sitraponao ny fiainan'ny fiangonanao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany mivavaka izany. Amen.